Dia nampiako Andriamatoa Rajoelina. Dia ny fanarahanay dia manala an'Andriamatoa Ravalomanana teo kanefa tsy handatsa-drà. Efa nanomboka nitsilopilopy ny mouvement an'Andriamatoa Rajoelina. Dia tsy lasa ity hozy ny sasany tamin'izany fotoana izany raha tsy misy rà latsaka. Tsy maintsy manao accusation. Nous devons faire une accusation en règle. Olona sy tisika hi-participer io. Il faut trouver des chefs d'inculpation. Ravalomanana criminel. Par exemple, Ravalomanana est un criminel, Ravalomanana est un traître. Ravalomanana traître. Dia nisy tokoa ny rà latsaka, nefa nisy nanosika ihany ilay olona. Niditra tao amin'ny lapa raha tsy diso aho ry Général Dolin sy Andriamatoa Monja Roindefo, tsy voatifitra. Fa ilay olona avy aty aoriana nasesy mba hisian'ny rà latsaka, asa misy mitifitra aoriana, misy mitifitra avy any aloha. Nisy niaraka tôbila tamiko ohatra, dia tsy hitako ny nidinany tamin'ilay tôbila, dia tsy hitako ny nialany teo, za mbola teo. Niteny amiko fotsiny izy hoe, hisy hitifitra ange ao Monsieur le Premier Ministre. Dia za moa niteny ka inona hoa, ka za tsy afaka hitsoaka. Tsy afaka hitsoaka dia rehefa niteny aho moa tsy afaka hitsoaka dia nidina moramora ny fiara izy dia tsy hitako. Dia ohatran'izay daholo izany izay nanodidina teo. Izay nge ny zavatra nitranga teny e! Ka tsy fantako hoe misy nahafantatra mialoha tokoa aloha izany hoe hisy hitifitra ao, hisy zavatra hitranga eo dia niala an'ilay toerana ry zareo fa ny zavatra nisy dia za teo.